Ny arahaba atolotra antsika rehetra izao dia tsy ataoko toy ny an'ny tanora vao mifankahita ka dona kely dia samy vita, fa ataoko toy ny ilay lehilahy tsy mahay miarahaba ka miarahaba foana izy manomboka eto Ampandrianomby ka hatrany Ambohitrarahaba. Izay ihany koa no nanolorana anao ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso maraina. Ny mandrafitra mety ho toetry ny androntsika aloha dia alizay malefaka na antonony. Vokatr'izany rehetra rehetra izany dia hanjaka kely indray aloha ny zavona ho amin'ny rahampitso, indrindra ato amin'ny faritry ny afovoantany sy iny tapany atsimon'i Madagasikara iny. Maninona moa raha jerentsika amin'ny antsipiriany mihitsy izay toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina izay? Azo orana malefaka izao ny aty amin'ny manodidina ny Antalaha, Analanjirofo, Alaotra ary mipaka hatrany Toamasina any. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany sy ny tapany atsimon'i Madagasikara iny moa dia saika hisy zavona vao maraina. Fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina aty amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara iny izao dia saika andrahona vitsy ny andro ary aty amin'ny ilany atsinanana kosa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ny faritra sisa rehetra moa dia saika andrahona vitsy avokoa. Raha ny tolakandro kosa indray no jerentsika dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'ny manodidina ny Antalaha, Analanjirofo ary Toamasina. Fa ny alina kosa no manana herijika ahazo orana tandrifin-drahona any amin'ny manodidina ny Brickaville ka hatrany Anosivarika any. Andrahona kosa ny andro any amin'ny manodidina ny Diana sy Sofia iny. Torak'izay ihany koa ny ilany atsinanan'ny afovoantany iray manontolo sy ny faritry Vatovavy Fitovinany ary any amin'ny faritra atsimo atsinanana any. Ny faritra sisa rehetra dia saika ho maina tanteraka ny andro na somary andrahona vitsy. Raha jerentsika ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso izao dia somary nahitana fiakarany kely izy, 9 degré celsius any Vakinankaratra sy Fianarantsoa, raha manodidina eo amin'ny 10 degré celsius kosa ny eto amin'ny faritra Antananarivo. Ny morontsiraka sy ireo renivohi-paritany moa dia saika eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 21 degré celsius eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray no jerentsika dia mahafana tanteraka any amin'ny manodidina an'i Maevatanàna sy any any Mahajanga any, mananika hatrany amin'ny 32 degré celsius mihitsy. Torak'izay ihany koa antsika any amin'iny faritra atsimo andrefan'i Gasikara iny. Fa ny ato amin'ny faritry ny afovoantany dia eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 20 degré celsius eo. Raha jerentsika izao ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny dia saika eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 27 degré eo. Raha manodidina eo amin'ny 30 ka hatramin'ny 32 degré eo kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy Jika iny. Tsy adinonay hatrany ianao raha toa andeha hivoaka ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto. Ho an'i Paris sy Bangkok izao dia azo orana rahan-kotroka, raha andrahona kosa ny andro any Milan sy Nairobi. Johannesburg moa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray dia baliaka tanteraka aloha ingahy Bemasoandro any La Réunion, raha somary hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Seychelles any. Ho an'i Comores sy Maurice no ahazo orana malefaka. Izay ihany koa no azo natolotra tamin'ny teny ity tompokolahy sy tompokovavy. Misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ho amin'ny rahampitso toy izao indray. Veloma tompoko.